Ohatran'ny hoe tsy niteny an'izany hoa za. Fa. Maria! Mandehana aloha fa miantso ny anareo ka. Ho avy ve ry Neny a? Fa ahoana ary izany e? Lazainy fa tsy nilaza an'izany hono izy. Zeko! Tena tsy nilaza hoa za. Oadray, toa hay ny ato an'eritreritro. Haiko tsara daholo mihitsy ka. Tsy misy miafina amiko. Fa ahoana izany ry Betty a? Hum, mandehana ho avy efa miantso ny neninareo. Mandra-pihaona ary ndry e! Veloma e! Tena mba maizina amiko indray iny zavatra niseho teo iny an! Aiza ve dia hainy mihitsy ny mamaky ny any an'eritreritro. Sao mba tsy olona ary iny e? Variana hoa mahavariana an-dry irery iny e! An? Irery? Ie. Eo dia miteny irery eo ndry. Ohatran'ireny hoe miverina manao tantara vato ireny ve kia? Fa irery ahoana ry Neny a? Nisy namana ange za teo e! Namana ahoana? O ry Maria a! Fa tena ao tsara ve ndry ity e? Neny a! Fa tena tsy hitanao ve hoe misy namana teo e? Io ary izy io mbola io. Oay! Ary nankaiza izy teo? Ry lanitro o! Fa inona ary mahazo an'ity zanako ity? Maria, ndana aloha ianao miditra any an-trano haingana fa mitady anao ny dadanao ka. Eny ary e! Tena misy zavatra hafahafa mihitsy angamba mahazo an'i Maria iny ka. Fa ahoana e? Fa misy zavatra hitanao angaha raha tony tany an? Ka ankeo izao izy natsoko fa niteny irery tery amoron-dranomasina tery, dia lazainy fa misy namany miaraka taminy hono teo, nefa efa elaela ihany aho no nandinika azy hatreto amin'ny varavarankely teto tsy nahita n'inon'inona. Tsikaritro mihitsy izy fa hatramin'ny nahavoazan'ilay tarehiny iny dia lasa hafahafa be izany. Humm, ka mety hoe inona izany no nahazo azy io ohatra raha ianao no anontaniako an'izay ka. Dia asa aloha fa samy tsy mahay tsika izao ko. Odry. Ary misy mandondona ange izany e. Eny tokoa. Dia iza koa moa nefa ny handondona amin'izao? Randria ve? Mety ho izy ihany satria vao amin'ny valo sasany alina ange izao e. Andraso aloha e jereko. Aleo aloha hanamboatra fandriana fa tsy. Franck a! Inona izany? Franck! Inona hoa izany? Tsy misy mahamaly. Aleo hoe jereko any mihitsy e. Franck a! Fa aiza ianao teo e? Franck! Fa aiza hoa ianao? Oay, fa rivotra avy aiza koa izany mitsoka tampoka izany? Fa inona ary ity? Franck a! Iony a! Fa iza izany e? Inona no mampitabataba anao eo e? Fa iza hoa izany? Fa ataonao inona ny hahafantaranao ahy fa tsy nareo ve izao no tokony ho teneniko hoe izy nareo mandeha ato aminay io? Fa aty aminareo ahoana fa tsy azoko? Tsy tokony nandeha taty nareo e! Ary tanànako no ipetrahanareo io. Aa, raha tena sahy ianao dia misehoa e! Ary izany zavatra teneninao azany tsy misy haiko akory na dia kely aza. Oay! Loza fa maty daholo ny jiro rehetra. Ary izy io mijoro eo afovoan-trano io, toa sady mainty be no lava be. Ary inona koa izany mangatsiaka be mikasika ny tendako sy ny atiko izany? Fa iza ianao e? Ary inona no ilainao? Aza mitabataba hoa. Ka maninona ianao manao izay hampatahotra anay fa tsy miresaka tsotra e? Mampitandrina anao aho a! Aza mitabataba hoa! Franck a! Aza mitabataba hoa! Maty aho! Iony a! Iony! Franck a! Vonjeo aho! Ohatray, fa naninona ianao a? Iony a! Inona no ataonao mipetraka amin'ny tany eo a? Tsy hitanao ve izy teo Franck a? Iza ary io fa za tsy nahita ny Fa iny olona niseho teo iny. Ah, olona iza? Ohatray, ary naninona ity tarehanao ity? Sady toa mivoaka rà be nge izany orinao izany e! Fa taiza izany ianao izao vao hita e? Ary miverina ny rehetra ho azy teo koa ilay jiro. Fa taiza ahoana re fa tao ivelany tao aho e? Niresaka tamin'i Randria fa izy le nandondona tao iny. Hum. Fa inona aloha no nahazo anao ry ony e? Fa tena tsy hitanao ve ny zavatra niseho teto Franck a? Mivilia ary ireo vaky daholo. Vaky? Fa vaky ahoana a? Tazaniko, nakorotany teo. Fa iza ary zany tonga teo teneninao zany a? An? Sady aiza koa izay vilia vaky io fa milamina be daholo aza ny fitaovana ato an-dakozia ato ko. Andriamanitra ô! Ô ry Franck a, fa tena tsy misy henonao ve ny zavatra niseho teo na dia kely aza e? Ka zany efa teneniko anao zany rony fa tsy nisy ninininona niseho hafahafa henonay zany teo ah. Tao ivelan'ny varavarana tao za sy Randria no niresaka. Ô ry ony a, fa naninona loatra ianao e a? Hay, za ndry zany ny adala aminao. Ka za kosa ve aloha niteny an'izany e? An, andao any amin'ny efitra fatoriana aloha dia fafano ity ratra mahazo anao ity. Ohatray! Fa rivotra avy aiza koa ary izany mitsoka be izany e? An, hay mivoha be ilay varavarankely ka. Aleo aloha hidiana. An, ary iza koa io afovoan-tokotany io? Toa olona mbola tsy hitako mihitsy nge izy izany e. Hum, vehivavy lava volo, miakanjo mainty lava be. Ary tsy tazana mihitsy izany tarehiny izany. Fa iza ary? Franck! Ohatra e! Iza no miantso ny anarako izany? Ary nankaiza ilay vehivavy teo e? Vao nierika nitady an'ilay olona niteny tao dia tsy hitako izay nalehany. Franck hoa! Fa aiza izany e? Dia fa iza koa? Fa iza ianao e? Ataonao inona fantarina ny momba ahy e? Hum, tena tsy mazava amiko mihitsy izao an. Ary inona izany misafo moramora ny tarehiko sady mangatsiaka be izany? Inona izany no nahataitra anao teo e? Fa iza marina ianao ity e? Hein? Ary inona no ilainao? Misy ilaiko mihitsy ka. Ary tena ilaiko. Fa maninona e? Maninona raha tenenina? Ary aza mitabataba miresaka amiko an! Ka tsy azoko ny tianao hatongavana e! Inona ny anton'izao? Aza mitabataba hoa! Tsy misy baikonao rangahy eto a! Mivoaha aty ianao raha tena sahy! Aza mitabataba hoa! Tsy nofy intsony! Kay! Oadray! Taitra marina! Ity za ka taraiky teto am-pijerena film teto. Ny ora koa moa efa amin'ny 11 sasany alina. Hein! Aleo aloha hamonjy fandrinako. An? Fa ny sofiko ve no lalodalovana sa misy varavarana nisokatra teo e? Tena misy ka. Hum. Tena misy olona izany. O ry Maria! Maria! Ndry ve izany e? Maria hoa! Aza mitabataba moa Franck a! An? Fa tsy le feo tao anaty nofy teo indray ve izany e? Fa iza marina ianao e? Aza mitabataba hoa! An? Miangavy re e! Aza mampijaly anay fa mba teneno anay hoe iza ianao. Loza fa toa olona miakanjo mainty be no mena maso be. Amin'izay jereo ity lohany sady lava be no toa miloko mena hafahafa izany. Fa inona ity? Ny tongotro koa moa ity tsy mahavita mamindra fa miraikitra fotsiny eto. Izao no atao hoe tonga tsy nantsoina fa nasesika ny fitiavatiavam-poana. Tsy mba nanadihady fa mampambolina fotsiny. Aa, fa inona aloha izany zavatra teneninao izany e? Tsy misy azoko ange na kely aza e! Fa ianao dondrona tsinona ka! Rariny raha tsy misy hainao izay lazaiko. Donto! Raim-pianakaviana nefa tsy mahay miandry ankohonana akory. Andriamanitra ô! Fa inona ity tranga mianjady aminay ity e? Aza misaina an'izany a! Aty an-janjakako anie e! Kay! Maty aho! Voadrara mihitsy izany lohako izany. Ah! Fa inona no tena tadiavinao aminay ry devoly velona tsy mifaditrovana ity antsivanona? Hay mbola may vava ihany e! Andao ary. Oay! Tapaka ny jiro. Ary nankaiza izy teo e? To, to, misy mamaky ke, ke, kenda, za, ke, ke, kenda e! Dada, nifoha ihany ianao. Neny a! Taitra Dada! Ohatray. Fa inona koa ty mahazo an-dry ry Maria a? Fa nisy inona? Dia inona koa moa izany no mahataitra an-dry amin'ny fifohazako ka? Oay Franck! Ah! Taitra ihany ialahy marina. Misaotra anao Andriamanitra. Ah, tena tsy azoko e! Fa nisy inona e? Hein? Fa inona no nahazo anareo mianaka? Dia za naninona? Torana tsy nahatsiaro tena efa elaela ange ianao ry dada e! Neny efa namelona ny tomobile hitondrana anao eny amin'ny hopitaly. Soa fa taitra ianao fa ilay izy koa aza hoe tsy mety velona ilay tomobilaoko. Ao tsara ve aloha ianao e? Ao tsara fa nareo mianaka zao no anontaniako hoe ao tsara ve nareo e? Odry, ary inona koa ireto mivanitra be amin'ny tendanao ireto? Aiza? Ireo ko, jere. Andraso hoe jereko amin'ny fitaratra. Odry, fa inona marina ireo e? Fa tena azonao antoka ve fa tsy maninona aloha ianao e? Ka zany efa lazaiko anareo zany fa tsy maninona aho ah! Ohatran'ny hoe natory aho dia nifoha ohatran'ny mahazatra ihany ko. Neny ah, andao tsika hody ka! Tena tsy hijanona aty intsony aho. Za koa tsy hijanona aty intsony fa andao hody ka, mila mody tsika, ampy izay. Fa inona daholo aloha le mahazo anareo e? Fa mbola tsy ampy hirata-masonao ihany ve izao ry Franck a? Normal ve izao zavatra mitranga amin'izao aminao? Amiko aloha normal, fa aminareo izany izy no tsy normal. Eny e, fa rehefa izay moa no teneninareo dia aleo fa hody tsika izany, omany ny entana dia mandeha tsika. Kanefa ange mbola manana programme tsika androany sy rahampitso e. Aa, tena tsy misy ivakiako loha amin'izany intsony fa mody tsika dia izay. Ao fa mandeha re tsika raha izany e, ao fa mandeha tsika dia alamino ny saina. Kolo FM nanolotra ho anao Ny Herendoza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i i Anita, Niravo, Sofaniry. Nandray feo Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad.